Maro ireo karazana fialamboly teny an-dalana rehetra teny tamin'ity androany ity, saingy raha ny hita, mahasarika olona hatrany ireo mpandala ny kolontsaina nentim-paharazana toa ny hiragasy. Toa ity tarika iray ity, mitombo ny vola azon'izy ireo amin'ny vanim-potoana toy izao. Andavanandro zany somary maivamaivana kely ny vola azo, dia amin'ny fety zany izy mba misimisy kely. Fampizarana ny vola moa mitovy na kely na lehibe. Manomboka maraina amin'ny 9 ny miala anaty tanàna, dia amin'ny efa tsy hay mody rehefa amin'ny hariva. Zay zany mihaino mozika, dia noana zany le hiran'ilay mpanakanto, dia anaranay iny dia raisinay ny razoman'ilay hira, dia iny ny anarana dia tsy maintsy avoaka araka izay gadona misy anazy. Mba mangataka amin'ny filoham-pirenena zany zay izay mitondra amin'izao mba hanampy anay ao anatin'ny fikarakarana sy ny fitaovana entina mba ahafahanay mivoatra ao amin'ilay zavakanto ataonay. Tena mangataka tolo-tanana an-dry zareo zay zany mba hanatanteraka an'izay raha sitraky ny fony. Hitetezan'izy ireo an'i Madagasikara ity asa ataony ity. Asa fivelomana, fa ihany koa fitazomana ny kolontsaina nentim-paharazana nahafantarana ny Malagasy.